Mbs Radio manolotra ho anao. Zioga mavesatra. Nosoratan'i Tapapiroa. Novelomin'i Christophe Rabearimanana, Njaka Randria, Tapapiroana. Miaraka amin'i Miara Besson sy Yans. Nandrefesina natontosa, Njaka Randria. Nandrindra ny lafiny teknika, lanja nomena fitia. Fanja a! Mbola ho ela angaha ny toto varin-dry ao e? Efa ho vita ry mama a! Efa misy fotsy koa nge ry amin'ny haron-dry raha handrotsaka mama e! Aa, tsy mbola handrotsaka aho aloha e! Aleo aloha hiandriandry kely an-dRaindry avy manara-komby fa sao tonga androany izy. Tsy tafaverina androany izany reny e! Rahariva angaha hoe? Efa tokony hiverina ireny ry Fanja a! 2 andro sy tapany anie izay no nandehanan-dry zareo e! Farafahatarany ireny anio atoandro no tafaverina eto an-tanàna. Raha tsy izany dia ho fatin'ny hanoanana any am-pandehanana any fa efa lany vatsy. Nga reny no tsy namin'ny hanoanana izany ary mama a! Efa zatra ireny e! Tamin'ny nanaraka ny ombin-dry Victor ary ry dada tsy nisakafo mihitsy ry zareo raha tsy tonga taty an-trano. Ny an-dRaviky indray efa tsy mahagaga e! Olona kahihitra velona iny. Tsy ny rain-dry ihany anie no nikolay tamin'iny fa hatramin'ny ry Nesta sy ry Mbato koa e! Na ny fisaorana ny vantan-dehilahy sy ny fokonolona nanaraka omby angaha aza nataon'ireo akory. Dada ary efa reraka namadika bainga tamin'ny morarano tamin'iny fa mbola lasa ihany a! Tsy satriny tokoa ve ki haka aina ato an-trano a! Saingy dia jeren'ny olona fotsiny eo ndry rehefa misy mahazo an-dry raha vao tsy mandeha manao ny fanaom-bahoaka. Fa ny ombintsika any tokoa ary mama a! Toa ohatran'ny mbola tsy nisy very e! Dia tena mbola misaotra an'Andriamanitra mihitsy aloha ry Fanja a! Tamin'ny 2 taona lasa izao tsika no very omby farany. Tamin'izay ny valan'ombintsika mbola tsy teto fa tatsy ambany tatsy. Tadidiko mihitsy tamin'iny. Vao avy nanaraka omby Dada dia nafindrany teto an-tokotany teto amin'izay ny valan'omby. Ary ndry ity ry Fanja tsy mba fetsy mihitsy ka! Ny olona sady miresaka no miasa. Ndry ity nipetrahana indray ny sofin-doana. Ka tsy mahay an'izany ary mama a! Za rehefa hoe miasa dia miasa, dia rehefa miresaka koa dia mba miresaka e! Humm! Aleo mihitsy tsika sy ndry hifarimbona dia vetivety io dia vita. Atokona ny vary rehefa avy eo dia mandeha mitsongo anana eny an-tsaha tsika roa. Izay no atao laoka. Mama ve tsy reraka no mbola hifarimbona amiko eto indray e? Reto anie efa kely sisa dia vita e! Ao re tsy ampiany ndry dia amin'izay vetivety ah! Mbola be ny asa miandry antsika. Hay, tonga ianao ry Ndriana a! Ie, mba tonga ka. Nanahoana ny fanarahan-dia ny omby nataonareo tany? Eh, tena vizana tanteraka ry Mada. Marina e! Ny omby roa zao no efa tafaverina ao fa eny e! Telo moa izany fa ny iray efa nirasarasain'ireo dahalo teny an-dalana e! Humm! Tsara kosa aloha izany rehefa tsy miverina nody maina e! Eh! Mba omeo rano kely eo aloha sotroina hoe fa tena mangetaheta mafy mihitsy azany e! Fanja a! Fanja! Ahoana izay ry mama? Mba omeo ranon'ampango ao anaty vilany ao aloha ry Fanja a! Ho avy e! Andeha haka ny varinao amin'ny fon'ny lamba ao ambony fandriana ao aloha aho e! Fa tonga dia nizahanareo vary ahy e! Neveriko fa zao zao nareo vao hanokonako. Ndehana alaivo mihitsy e! Tena efa noana aho zany a! Efa azoko tsindrimandry fa tafaverina anio atoandro nareo e! Ah, aleo alaiko vetivety ary. Hay ve efa tonga Dada e? Eny anaka, efa ato aho ka. Dada izany no mitady ranon'ampango sa mama? Ie, izaho mihitsy ka. Meo aty aloha fa efa tena mangetaheta mihitsy aho izany a! Ty ary e! Ah, misaotra ry Fanja. Ty ary ny varinao e! Eto ianao nihinana sa andeha hivadika any an-dakozia? Ah, aleo tonga dia eto Ramada a! Tena efa refina anie aho izany e! Hay, mandehana andohary laoka ao anaty vilany ao rainao ry Fanja a! Haingana ndry fa noana hono izy e! Eny ary e! Vetivety aho a! Ahoana amin'izay ilay tetintsika roalahy izany e? Idio karetsaka aloha io varavarana io dia avia aty ambony tsika no miresaka e! Voaray Monsieur John a. Aa, ka ahoana amin'izay ny ataontsika hoy ianao? Zorinaina a! Rehefa nanara-maso ny tanàna aho omaly tokotokony teo amin'ny iray maraina teo a, dia nahatsikaritra fa tena nangina ny tanàna. Aleo indray ataontsika amin'ny iray maraina any ho any ny asantsika e! Tsy aleo ve ajanona eo anelanelan'ny amin'ny 7 sy amin'ny 11 alina ihany e? Izay no efa mahazatrako. Efa akaiky haraina ange ny andro amin'izany amin'ny iray izany e! Tsy ho lasa lavitra mihitsy ny diantsika dia hazava ny andro. Ka io fotoana io nge letsy no mampangina ny tanàna ry Naina e! Ny fomba amoahana ny omby eo an-tanàna anie no tena raharaha e! Ny eny an-dalana kosa tsy dia sarotra iny e! Raha izay aho dia tsy mifaka. Maharanitra anie hoa ty prezidam-pokontanin'Andriantany ty e! Milamina io fa tsy taitra ianao e! Ombin'izy eto Andriantany no tsy lasantsika e! Mpanara-dia koa nge sahirana vao tafiditra ao Foroanarina e! Deza kely lalana miakatra Ambohimatrika iny a! Nahazaza ny klay mihitsy niakatra teo tamin'le indray mandeha iny. An! Dia rahoviana no tanterahana izy ity e? Amin'ny larobia amin'ny iray maraina e! Tena mety io ry Naina a! Raikitra izany. Apetrapetrao fotsiny ny paikady rehetra. Mody adalao koa ny fokonolona mba hanamora ny fanatanterahana azy. Mbola ho sarotra izany handrebireby ny fokonolona izany a! Angaha moa tsika hitady zavatra sarotra Prezida a! Ohatran'le mahazatra ihany. Hoe dorana ny tranon'olona dia ny fokonolona variana mamono afo tsika mamoaka omby. Eny e, izay mihitsy. Ilay fotoana anaovantsika ny famoahan'omby ihany ange no ovaina ny ora e! Fa ny fomba fanao mahazatra tsy misy kitihana iny. Tokony ampiana ihany koa ireo basy ireo ry Monsieur John a! Tokony hanafatra tsika. Ilay basy gasy ihany no ampiasaina rangaha a! Aleo amin'ny manaraka indray manafatra fitaovam-piadiana. Efa atomotra loatra ny larobia e! Aa, raha basy gasy ihany no ampiasaina dia aleo ny tenanay ho mpamoaka omby ao am-bala ihany e! Aleo ianao sy ry zalahy ihany no miandry an'izay mitady hivoaka. Izay mihitsy no atao fa tsy misy ovaina ny paikady e! Inona ny atao fa misy bandy iray miambina ange eo akaikin'ny valan'omby io e! Ze bandy iray ve no atao hampiasa saina ry Monsieur John a! Ataontsika ohatran'ny mamono akoho ny mamono an'io. Ohatran'izao ny fanaovana azy. Tena tsy nigika tokoa ny nanaovanareo azy teo izany an! Toa lendremana ela ity izy izany e! Raha izany no namono anao teo dia tsy maintsy nirefotra ny basy. Zay e! Milamina ity fa omeo baiko amin'izay ry zalahy handoro trano tafo bozaka any avarabaratra any amin'izay. Vao raikitra ny antso vonjy any avaratra any dia mamoaka omby izahay aty atsimo aty. Eny ary e! Aza ela fikeny nareo a! Vao vono tanteraka ny afo efa tokony tafiala dia andeha lahady ny ray miala ny tanàna nareo a! Tsy taitra ianao Monsieur John a! Atombohy amin'izay! Dory amin'izay hono ry zalahy a! Zay! Andao amin'izay hiala eto a! Mirehatra io e! Ramada! Ramada! Inona izany mahay miraikina be izany Ramada? Ndrina! Fofona afo izany! May ny trano! May ny tranontsika ry Ndrina! Aiza ny zanako? Vanja! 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 Mandehana mivoaka eny an-tokotany miantso vonjy e! Haingana ianao Ramada a! Ty amiko ty sifflet. Avoaka ny zanako ry Ndrina a! Vonjeo e! Azo lava e! Avoaka ny zanako ry Ndrina a! Vonjeo e! Azo lava e! Azo lava re re olona e! Vonjeo fa may ny tranonay e! Aty e! Vonjeo e! Fanja! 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 Ory Fanja! Fa misy inona ry Dada? Ndao hivoaka haingana ianao fa may ny tranontsika e! Azo lava e! Vonjeo! Vonjeo e! Vonjeo re olona! May ny trano e! Vonjeo re olona! Vonjeo! Fa. Fa misy inona ry Ndrina sy ry Mada a? Haingana ry olona. May e! May ny tranonay Prezida a! May! Haingana ry olona, haingana nareo. Avia daholo nareo nitondra rano ireo e! Tsy any ka, aty aloha. Aty daholo aloha dia amin'izay tsy mihitatra any amin'ny tranon'i Njaka ny afo e! Ao! Atopazy haingana e! Lemo ny afo re olona! Aleo mba mizara re olona! Lemo aloha aty sao dia mba misy voaritra ihany ny entana e! Aza mankany amin'ny prezida any daholo nareo e! Avia! Avia re olona! Ao ampio aloha! Ampio re olona! Ao e! Mandehana hono misy makany e! Nareo eto ihany fa avelao re no aso mihitatra eo ty afo ty e! Eh, avia ry zalahy, avia dia ampia hibata an'ireto entana sasany ireto aloha fa sao mba misy avotra ihany e! Ao! Ok izay e! Ok izay, ok izay fa efa nasaiko nilahatra izy e! Milahara hono ry Sedy fa aza dia manao toetra ohatran'izany a! Eny Prezida a! Azafady fa maika loatra dia tsy hitako nareo hoe nilahatra tato. Iza daholo izany ilay akafifin-dRamonina? Misy firy nareo ireo? Iray, roa, telo, efatra, dimy. Ianao koa angaha akafifin-dRamonina? Aa. Hay e! Fanamarinam-ponenana ny anao? Iza ihany koa no haka fanamarinam-ponenana toa azy? Iray, roa, telo, ny anao atao firy? Anankiray. 300 ny fanamarinam-ponenana, ary ny anao? Anankiroa. Humm, ary ny anao? Anankiray ihany e. Ao tonga dia miaraka miditra aty daholo nareo rehetra e. Fa maninona? Tsy misy fa maninona izany ramatoa ity fa maika a! Ze haka fifindra-monina no miditra aloha dia ze haka fanamarinam-ponenana ao aoriana. Haingana e! Tena mba be vava koa ilay ramatoa teo iny. Tsy fantany angamba fa tana ankavanan'ny prezidam-pokontany aho. Aleo aloha mody manaja fandaminana e! Ary nampisesiky Monsieur John ao amin'ny biraom-pokontany ao daholo ireto vahoaka hanao zavatra ao aminy. Maika hiresaka amiko angamba izy io dia natambany daholo ny olona. Nahazo daholo an! Efa misy daty androany ao a, dia efa misy fitomboka sy sonia an'ny sefo fokontany daholo ireny taratasy ireny. Iza foana izany ngonongonona izany e? Fenoy fotsiny eo amin'ny banga dia izay e, aza be fanontaniana nareo a! Ah! Reny fa mivoaka. Izay sahady dia vita. Hein, mety kosa ny nataoniko. Ary aleo amin'izay hiditra rehefa mikopaka miantso ahy izy izany. Fa nga efa voaditra any Ambatoamponga daholo ny omby no efa aty sahady ianao ry Naina a? Efa oviana? Tsika nga ela fikenina zany président a! Sady nahomby mihitsy le tetika tamin'ny alina iny fa efa lasa lavitra be zay vao niala teo an-tanàna ny mpanarak'omby. Tsara kosa izany e! Dia hoana ny anjarako? Tsy taitra ianao sefo a! Andao ketrehana daholo ny fibahosoka dia avy eo miresaka e! Fa mba taiza hoa ianao tamin'ny vonjy voina nahazo anay tamin'ny alina iny e? Vonjy voina? Fa naninona nareo tamin'ny alina? Tena tsy fantatrao tokoa ve sa manana ihany ianao e? Shh, fantatro ve dia hanontany an-dry ary Malala a! Tena natory be aho tamin'ny alina, tsy nahare an'izay ambonin'ny tany mihitsy. May nisy nandoro anie ny tranonay e! Ah, maninona? May ny tranonareo? Naina a! Izao ve ianao vao mahafantatra an'izany? Nefa efa tamin'ny maraina izany vaovao izany niparitaka be teto Andriantany. Amin'izay, tranonareo tsy lavitra fa mifanolo-bodirindrina aminay eto ihany. Fa taiza ianao ity e? Sa nandeha nanaraka omby? Nefa na izany aza, tokony naheno ihany ianao satria efa maty ny afo vao nisy nikoka hazo lava hoe lasan'ny dahalo ny omby. Tsy. Tao an-trano aho no natory fa tena narary mafy aho ny lohako dia izao hariva izao aho vao mba nivoaka kely ny trano. Na dia natory maty sahala ny inona aza ve ry Naina dia tsy naheno an'ireny hazo lava sy koka be ireny a! Aa, tena tsy arako akia izany fa ndry koa izany e! Nibonoka sy nisalombona be tao anaty bodofotsy be mihitsy aho dia mety izay angamba no tsy nahenoako azy. Miala tsiny akia a! Humm, tsy maninona ka! Ianao ary izany narariko. Tena ny tranon'i Fanja izany no nataon-dry zalahy jono tao omaly hariva? Loza koa izany e! Tsy fantatry ry zalahy ary ve sa nataony fanahy iniana e? Ho any aminay izany ianao? Aa tsy androany. Fa rahoviana ihany e? Efa 2 taona ve ky izay niarahantsika sy ianao dia tsy mbola nandalo tany aminay ihany ianao na dia indray mandeha monja aza? Mangataka andro lava. Naina, sao mba tsy tena tia ahy ry ianao io fa hilalao ny fitiavako fotsiny e? Izay indray ianao a! Tsy amin'izao kosa e! Mahakamo be amin'ny ray aman-dreninao hoe za no miaraka amin'ny zanany nefa may ny tranonareo dia tsy nandray anjara tamin'ny famonoana afo tany aho na dia rano iray siny aza. Tsy hanontany an'izany mihitsy izy ry Naina a! Aiza no hatadiavany na teo ianao na tsy teo? Fokonolona be da be ireny. Eny e, fa na izany aza re ry Fanja a! Aleo amin'ny fotoana manaraka aho mandeha any. Tsy mbola amin'izany aho akia raha ny an'io ry Fanja a! Eny ary ko! Za koa moa ve afaka hanera anao amin'izany rehefa tsy mazoto ianao e! Hariva ihany ity ny andro fa andeha handroaka omby hody amin'izay aho e! Aty ihany ianao miandry omby rahampitso? Mbola tsy haiko izany ry Naina a! Rahampitso maraina vao ho fantatra. Dia sanatria ve iharan'ny dinam-pokonolona tsika e? Ny amin'inona no tianao lazaina? Ka ny amin'ity izaho tsy nandeha nanaraka omby niaraka amin'ny vatan-dehilahy teto an-tanàna ity ko. Tsy adala ny olona ry Ndriana a! Iza no tsy nahafantatra fa may ny tranontsika? Ka tsy te hahalala an'izany ny olona ry Mada a! Ho hitanao anefa handeha io resaka io e! Aza miasa saina amin'izany ry Ndriana a! Ary hono tokoa e! Aa? Toa mihidy lava ho any tranon-dry Razaka atsy atsimo sa lasa aiza ry zareo? Izao ve ianao vao mahatsikaritra an'izany e? Mihaino moko. Efa oviana ry Razaka mianakavy no nandeha nifindra tany Antananarivo? Hay! Ein! Tamin'ny fotoana nahavery ny ombiny iny ihany dia efa namidy daholo ny taniny e! Ny tanimbary teny Andriambato. Henjana kosa anie ny tsy fandriampahalemana aty ambanivohitra aty e! Naleo namonjy an-drenivohitra. Variana ao Antananarivo ao daholo ireo tompon'andraiki-panjakana isan-tsokajiny. Efa impiry kosa moa ry zareo no very fananana hoy ianao ka? Angaha moa ry zareo ihany e! Tsika koa anie vao 2 taona izay no mba nilamindamina e! Lasan'ny dahalo ny eo dia manangona sy miary indray. Rehefa mba mahangona kely indray dia 5 taona na 4 taona aty aoriana dia tonga indray ny dahalo maka azy. Ao anatin'ny iray mipi-maso monja anefa dia miverina zéro indray. Dia ohatr'izay foana ny fiainan'ny olona aty. Eh! Atao ahoana fa tsy maintsy izay e! Miaro ho an'ny dahalo anie tsika aty ambanivohitra e! Raha mbola tsy mijery antsika ny mpitondra fanjakana ireo dia ohatran'izao foana ny iainantsika aty. Humm, nga ity e! Fa hono ary Ndriana? Ahoana? Firy entana moa izany sisa no tsy ampy amin'ilay bozaka hanafoana ny tranontsika ao? 2 entana eo angamba sisa no nalain'i Edy sy ny ekipany dia voatafy ilay tranontsika ao e! Humm, io anie tafoana dia doran'ry tsy mataho-tody indray rehefa hangalatr'omby zareo ao aoriana ao e! Tsy misafidy loza aho fa aleoko may trano toy izay very omby 7 be izao. He, aza miteniteny foana ianao ry Mada a! Ka hita fa marina izany ko. Izany avy dia hita hatezitra. Sh, aza be safary eo ianao fa mandeha tokoa ny vary e! Andrahoy aloha ny sakafo anio. Anjaran'ny vatan-dehilahy avy aty avaratra mantsy ny miambina ny tanàna anio alina. Atrit, atrit, atrit! He, he, atrit! Fa maninona miandry hariva be ohatr'izao vao roahana mody ny omby ry Fanja? Tena variana ry Dada a! Dry, fa inona koa izao no nahavariana anao tany? Sa tafaraka niandry omby tamin-dry Bidikely zanak'i ry Ndremaro indray e? Ataoko maiviko nareo raha nampitondraka volon'olona tany ireny omby ireny a! Hum, tsisy an'izany re ry Dada a! Ela vao vita ilay fanondrahana voanjobory nataoko tao dia izany no nahavariana ako. Fa tany Ankasina angaha ianao no niandry omby? Mbola namindra zanak'anana koa nge za e! Eh! Mandehana raha tonga dia miditra fa ampidiriko eo am-bala ireto e! Sady reraka ihany koa ianao fa tsy niandry omby fotsiny fa sady nanao asa be dia be izany ko. Reraka mihitsy aho ry Dada a! Omeo aty ny karavasy iny aloha e! Ty ary e! Akes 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 akes! Oka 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 akes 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 akes! Tonga dia hidio ny trano ry Fanja a! Fa hidiana ahoana koa e? Dada ary mbola tiako. Anjaranay anie ny miambina e! Hay moa! Hitako anie ianao manao akanjo mafana e! Aleo fa hidiako ary e! Henjana koa ity indray mandeha ity a! Nifanindry tamin'ny andro nanaovana fiambenana ny andro anaovana halatr'omby. Inona moa izany fa misafidy ialahy izany ry Naina hoe hangalatra sa hiambina? Inona re no ataoko e? Chut! Raha hanampy an-drahalahy hangalatr'omby mantsy, tsy maintsy ho araka eny ihany hoe fa taiza any tsy niambina. Tsy maintsy hisy ny fanaran-dia rehefa avy eo. Raha hiambina indray, mino mihitsy aho fa tsy hisy hanome ny anjarako ry zalahy. Ahash, aleo rangahy handeha hanatevin-daharana ny mpangalatr'omby aho. Le miambina mantsy sady miaritra ny hatsiaka sy ny mokany sady tsy mahazo karama na ny ariary ary. Eh oh! Ah! Orse a! Ah! Aty amin'ny vavahady ambany anie tsika miambina e! Sa tsy Naina zanaky ndry Mady sy Bako iny? Oay le ty e! Hay tokony tsy taty ny lalako. Tsy hitan'le rangahy ty aho. Sady toa ny rafozako mihitsy izy izany. Eh! Tsy maintsy hiambina tsy fidiny aho raha izao no mitohy. Naina a! Naina! Ah! Hay aty tsika! Tena aty mihitsy e! Aty amin'ny vavahady ambany aty tsika. Ary aiza i Ndremady Rainse teo e? Ohatran'ny tazako tany amin'ny fizarana ekipa izy mantsy nefa toa tsy hitako tampoka indray. I Dada ve? Ie. Nifanena tamiko teo mihitsy izy fa andeha haka akanjo mafana hono izy aloha e. Hay. Andao ary tsika tonga dia andeha hidina e. Ka, ka, ka angamba hiandry kely an'i Dadanay aho fa tonga dia homen-dalana ianao fa any tsika mihaona e. Le midina irery aty amin'ny maizina aty mihitsy koa anie no tena tsy voako e! Andao hiaraka hiandry azy eto ara dia avy eo miara-midina tsika e! Aa, tsy maninona zany iny lalana iny fa aza matahotra re e! Sady nareo nge manana lampe de poche tena mazava be mihitsy e, le nitarafanao ateo iny. Tsy resaka an'izany mihitsy anefa le namana mba maromaro miara-dalana e! Zany ve? Ie. Le rangahy ty koa zany tena tsy misy ialana bala mihitsy. Eh, andao ndray raha tonga dia hidina e. Hita mihitsy hoa. Andao tonga dia handeha ary e. Naina! Naina! Mifohaza fa reny miakatra ireny ny dahalo e. Oay! Nahatory aho. Aiza izany e? Rony e! Rony vao miakatra irony dia efa misy koa ireny havalo ireny. Ary efa misy koa anie ao amin'ny valan'ny ombiko ao izany e! Izany an! Aiza ny lefona hitoraka an'ireo? Aiza? Aa, aleo aloha hilamina. Aza mbola miantso fokonolona fa ho taitra eo ireo dia tsy hisy ho azo. Tsy mety izany ry Naina a! Io olona matanja-be ireny ve dia ho voasambotra? Aleo tsofiko ny tirioka ka. Tafakatra tanàna ny dahalo e! Tafakatra tanàna fa mifohaza daholo e! Mifohaza daholo! Ary tsy matory ange ry kiary laza fa manao masona koa e! Avoay malaky ry zalahy dia ndao hitsoaka a! Reny e! Reny sakano! Aza avela andeha ireny e! Reny! Sakano e! Sakano! Avereno ny litsany aty ireny ombiko ireny a! Tandremo fa manao tifi-danitra ry zalahy zany a! Tandremo a! Tandremo! Somary miparitaka ry zalahy fa aza mitangorona be a! Eh! Tena dahalo vao miana-draharaha daholo kosa angamba ireto izany. Jereo ireto izy. Tratra eo lisa vao gaga fa efa fetsy daholo ange ny vatan-dehilahy mpiambina e. Jereo ry zalahy ireto izany raha tsy mitavozavoza be. Tsy izay omby efa tafavoaka ny terme sady mitsoaka ihany fa mbola mamoaka ny any am-pahatra ihany nefa ny fokonolona efa vory lanina daholo. Vendrana! Hum, heverin'ny lisany fa hitsitsy an'ny lisany mantsy ireo fokonolona ireo raha mahazo an'ny lisany eo. Aa, tena aleo mihitsy aloha omena signal ireto hanavotra ny ainy fa sao misy tratra eo ka ho raikitra ny ankanonona. Aiza e? Aiza e? O ry zalahy! E! Ny aina avotana fa tsy mahazo eo lisany na tongotr'omby anankiray aza raha zao no mitohy. Olty e! Efa hoe ndana hoa manavotra aina. Ah! Re kosa fa lasa ka. Aiza koa ary ohatran'ny mbola mihanahana ry izany e? Ah! Tena i Monsieur John io izany. Ah! Aleo. asaina mitsoaka haingana fa efa retsy akaiky retsy ny langilangy. Tena mahery e! Mahery ry zalahy a! Ela ny ela fa tamin'ity androany ity tsika vao nody maina tsy nahazo omby. Saika nanefa hatramin'ny aina aza. Raha mbola nitaredretra teo aza nareo dia tena niraisim-potsiny mihitsy a! Nareo ve rangahy efa saina mandeha mitsoaka mbola misisika handroaka omby ihany? Rehefa tsy azo ohatr'ireny ny entana dia ny aina indray avotana e! Ka mbola niala nenina hoe sao mba hahazo omby raiko. Ee, mpanara-dia efa vory lany ireny ve dia mbola ahitana hirika hahazoana omby e! Amin'ny manaraka indray! Aa, aleo amin'izay hiverin-dalana fa efa milamindamina ny tanàna e! Sao dia ho tsikaritry ny fokonolona eo hoe aiza ingahy sefo fokontany mantsy? Hein, tandremo nefa sao dia hitan'ny vatan-dehilahy eo a! Dia ahoana ny fandehan'ny afera manaraka ary e? Aa, aleo manokana fotoana iray mihitsy tsika mandinika an'izay, tsy ataoko maimaika intsony. Amin'izay koa mipetrapetraka daholo ny planina rehetra e! Ok ary e! Dia inona tokoa moa izany no lazain'ilay amin'ny vahoakan'lah ry Jaona? Ialahy natao hitarika ny olona hamonjy hazo lava indray ity ny jiolahy rain-dahiny mangala-tromby. Ingahy sefo fokontany, zao ve nareo vao tonga e? Ny omby aza efa tafaverin'ny fokonolona. Miala tsiny ry zalahy marina, miala tsiny e! Reko mihitsy ireny hazo lava ireny fa tsy afaka nivoaka fa marary mafy lova zanako e! Na zany aza tokony mba naniraka an'i Bera mpanampinao ianao ho solontena tety e! Tena sefo fokontany tsy miasa mihitsy ianao ka! Aiza ve ka hazo lava mikikika sy poa-basy tsy ifandrenesana mbola tsy mampihetsi-bolo anao akory? Ka ariako aiza ara ny zanako marary e! Ataovy ny fisaorana ny fokonolona ry Ndriana fa aza ilaozanao mandany fotoana amin'izay sefo fokontany tsy miasa eo ah! Izy tokony hanentana ny olona hiady amin'ny tsy fandriampahalemana indray aza ity no sokirina aty an-tranony rehefa misy hazo lava. Aa, aleo hanaovako azy e! Aleo hisaorako ny fokonolona. Tamin'ny fotoana nifanjevoana tamin'ny hazo lava nareo tsy hitako. Rehefa hisaotra fokonolona dia maika ery! Hein! Miksa ianao any fa haiko no misaotra ny fokonolona e! Anisan'ireo navoakan'ny dahalo koa mantsy ny ombiko teo. Ndao za tsy izy e! Azafady e! Mba mangataka fahanginana kely tompoko fa misy ambara aminareo e! Aoka mba samy hangina kely aloha tsika re olona a! Zao e! Misaotra anareo fokonolona rehetra izay tompon'omby navoakan'ny dahalo tamin'iny alina iny a! Misaotra ny amin'ny fiaraha-misalahy, raha tsy nisy anareo koa dia efa tena lasa ny ombinay e! Ka manomboka androany dia Ok tsika samy mivonona fa efa miharatsy ny fandriampahalemana a! Samia manara-maso ny vahiny tonga miditra sy mivoaka ao an-tanàna e! Misaotra indrindra re olona a! Ka tsy le zanaky ndry Mady ve ity ry Mada? Ie, Fa mangina aloha ianao henoy izay resany e! Manao ahoana tompoko ô? Salama anaka! Ahoana ry se? Izy no Naina ry dada sy neny a! Namako! Efa fantatray anie izy ry Fanja e! Tsy dia ilaina intsony koa ny fampahafantaran-dry anay ny anarany e! Aa! Saika resin'ny torimaso rangahy tamin'ny fiambenana tamin'ny alina a! Eh, nga hita e! Saika renoka kely fotsiny. Zazalahy mahery fo io ry Mada a! Anisan'ny niara-nisalahy taminay tamin'ny fiambenana tamin'ny alina e! Ay! Aleo araraotiko tolorana fisaorana manokana aty an-trano izany ianao ry tovolahy a! Misaotra e! Tena midera anareo vatan-dehilahy rehetra niambina tamin'ny alina daholo ny fokonolona eto an-tanàna. Izany hono! Aa! Ahoana ry Fanja? Valio ny fisaorana ataon'ny olona ko. Ah, tsy misy isaorana tompoko. Angaha hita fa ze adidy kely tokony nataonay ihany ange no nataonay e. Raha tsy manan-dresaka intsony nareo dia andeha kely aho aloha a. Misy zarana angady nampanamboariko izay mantsy any Anizily any ka jereko aloha sao dia efa vita. Andeha ho aiza kosa ianao ry Ndrina a! Misy vahiny ange ato an-trano e! Tsy vahiny izany re io ry Mada a! Olona efa eto an-tanàna mifankahita aminao isan'andro eto. Eny e, marina anie izany e! Saingy izao izy vao niantrano ato aminao. Aa, lainga ny zandry dadan'i Fanja. Afaka mandeha ianao fa za ihany koa izao mbola handeha hijery fody eny ambany andrefana eny. Mandalo fotsiny re aho dia mba mitsidika e! Hay! Ary noheveriko fa haharitra anie e! Mandehana izy atero any ambany any ry Fanja fa handeha hono a! Eny ary e! Zay fa veloma nareo. Veloma ahoana moa ry se a! Tsika anie rehefa avy eo ihany dia mety mifanena atsy ambadiky ny trano atsy e! Hay tokoa moa! Toa nangingina isika izany tato ho ato a! Angaha hita fa mba mipetrapetraka aloha e! Efa nahavorivory fananana daholo andre tany fa ela tsy nihetsika tsika. Sao dia tokony hanao ny asa amin'izay ary e! Eh, tena marina aloha izany e! Sady izaho koa hanomana raharaham-panambadiana ato ho ato dia tsy maintsy mila mitady vola kely. Hay kosa! Mahafinaritra izany e! Hitako mihitsy moa ilay zana-domoina kely mahafatifaty ny Ramada sy ny Rina iny ko! Toa tena latsa-pitia aminareo tokoa izy iny a! Ee, efa hitam-poko sy hitam-pirenena mihitsy moa izy iny ko! Tsy takona afenina intsony. Mifanojo tsara izany ny tia sy ny manina ko! Humm! Za io koa mantsy mila vola fa handefa ny vady aman-janako hanao fialan-tsasatra any amorontsiraka any aho. Hay! Dia rahoviana no atao izany? Ka na anio alina ihany aza moa maninona e? Raikitra izany e! Saingy izaho a! Misy fepetra kely apetrako ity. Inona indray izao izany? Dia nanomboka oviana no nisy an'izany? Manomboka izao tsika raha mbola hiara-hiasa dia. Dia lazao ary e! Ny fananan-drafozako tsy kitihana mihitsy na dia kely ohatran'ny sila-mpanjaitra aza. Iny indray aloha dia tsy misy ry Naina a! Ny an'ireo mihitsy ny aringako hatrany am-bala ka hatrany an-trano fa miseho milay eto an-tanàna eto. Sady raha le vavan'izy mivady alina teo imason'ny vahoaka iny a! Tena tsy ho entiko mandefitra mihitsy. Saingy aleo aloha mody ekena manoloana an'ilay boay kely vinantony ity sao dia hamoa-tsambony eo ity. O ry Monsieur John a! Miresaka aminao nge za ry ngase fokontany e! A a a! Tsy henonao nga le nolazaiko teo? Eny e, henoko ka. Tsy kitihantsika ny an'ireo rafozanareo ireo fa aza manahy a! Ay, raikitra izany. Tandremo a! Tandremo fa mitifitra fanesesy rahalahy zany a! Tena miditra hatrany fa mandehana miafina haingana aloha nareo. Haingana mifena. Vonjeo e! Vonjeo! Moka an'lah reo vady aman-janako reo a! Esory iny saron-tava an'lah iny dia andao hifanandrina. Tsy misy hifandany andro amin'ny lazan'l ty eto fa eny tatazo a! Kay! Kay! Maty aho! Kay! Kay! Mbola ny lohalik'elah zany no voa. Tenena ihany lah eo raha mbola ampy e. Ok. Tonga dia lohan'lah no apoakako manaraka eo a. Ok, ok, ok. Raha manaiky mora ange nareo dia tsy misy olana mihitsy e. Fa raha miseho milay eto dia hifandritaka eto tsika fa aiza ny vola? Aiza hoa? Aiza ny vola? Hum. Hamoaka sa tsy hamoaka? Ok moa e, ok moa tompoko ô, ok. Dia aiza ary aiza? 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 Ao fa omeko e. Atsy ny vola. Atsy aninona e? Atsy ambany ondana e. Ao amin'ny poketra mainty ao. Ao. Efa toran'ny ramatoa vao miteny a. Mada, mada. Fohaza moa e. Fa tory daholo ireo ry zalahy dia andao tsika andeha. Tsy izao kosa ny fanarahana. Finina ny an'lah. Mba eto amin'ny lalako eto letsy e. Nivadika rangahy ianao ô. Nay a! Hay ve ianao mpiray tsikombakomba amin'ireo olon-dratsy ireo e? Tsy nampoiziko. Aa, tsy izao no nifanarahanay ry Fanja, tena tsy izao. Arivotra eto ny lohan'lah fa miala hoa! Za rangahy tsy hiala, ataovy izay ataon'lah. Iny ary ny an'lah tatazo ary tsy handany fotoana amin'lah eto aho. Hahatray ity ianao ry Ndriana. Lasa nitondra be kino ny sotasotan'ny ratsy fanahy. Za tsy rarahako na maty aza fa ny fananantsika fongana tanteraka. Tsy misy intsony na dia omby iray aza. Rehefa tsy nanaraka ny ain-dehibe ry Ndriana dia tokony hisaotra ny Tompo a! Firy taontsika no nihary an'ireny? Firy taontsika no nanangona an'ireny nefa dia lasa. Alina tokana monja dia nanjavona daholo ny hatsembohan-tafa. Fa aiza ny mpitondra fanjakana e? Aiza ny mpitandro filaminana? Tsy ny fandriampahalemana ve aloha no tokony lohalaharana e? Aiza nareo e? Ok izay ry Ndriana a! Andao amin'izay andeha ry dada sy neny a! Efa voatona daholo angaha akia ny entana ry Fanja? Ie! Ty amiko ty sisa dia izay e! Za tsy handeha indray ry zareo a! An? An? Ndriana, fa inona ity lazainao e? Any an-drenivohitra anie voaro kokoa ny antsika e! Tsy handao ny tanindrazako izany ary izy mianaka a! Dada a! Andao handeha fa aza manao an'io. Hiverina eo indray ry iny. Any taona any volana dia ny ainao mihitsy ny afoy amin'izay raha miseho miaro ny fanananao ianao. Eh! Fanja! Teto no nitondrako an-dRamada reninao. Teto no niterahany anao. Teto no nahalehibe anao. Tsy miala eto aho e! Ndriana a! Tsy tsika irery anie ny hifindra monina any Antananarivo fa ny antsasaky ny mponina eto dia handeha daholo e! Andao fa tsy maintsy mandeha tsika sao ho faty aty. Eny ary e! Noho ny teninareo mianaka dia handeha aho. Veloma ianao ry tanàna ankiaky sy neny. Rena reto eo. Zioga mavesatra. Nosoratan'i Tapa-porohana. Novelomin'i Christophe Rabearimanana, Njaka Randria, Tapa-porohana. Miaraka amin'i Mia Rabeson sy Yans. Andrefesina Anatontosa, Njaka Randria. Nandrindra ny lafiny teknika, lanja nomena fitia.